Ny tenin'Andriamanitra izay vakiantsika anio dia ao amin'ny Isaia 7:1-7. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny iray masin'i Israely mpamonjy ny olony. Fa ankehitriny dia izao no lazain'ny Tompo, izay nahary anao ry Jakôba, sady namolavola anao ry Israely. Aza matahotra ianao, fa efa nanavitra anao aho. Efa niantso anao tamin'ny anaranao aho. Ay ianao. Raha mita ny rano ianao dia ombanao aho. Raha mita ny ony ianao dia tsy ho hanafitra anao izy. Raha mandeha mamakivaky ny afo ianao dia tsy ho may, fa tsy handoro anao ny lelafo. Fa izao ny Tompo Andriamanitra ao, dia ny iray masin'i Israely mpamonjy anao. Omeko fanavotana anao i Ejipta, ary hosoloanao i Kosy sy i Seba, satria sarobidy eo imasoka ianao, ary be voninahitra ianao sady tiako. Dia olona no omeko hosolonao, ary firenena no hosolony ainao. Aza matahotra fa mombanao aho. Hitondra ny taranakao avy any antsinananao, ary avy any andrefana no hanangonako anao. Ny avaratra dia ilazako hoe omeo, ary ny atsimo hoe aza azonina. Alao ny zanakao lahy avy lavitra, sy ny zanakao vavy avy any amin'ny faran'ny tany. Dia izay rehetra antsoina amin'ny anarako, sady nohariako voninahitro, dia izay novolavolaiko sy nataoko. Izany ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra. Amen. Anio sabata 4 ny volana janoary 2024. Dia faly miarahabantsika mpanaraka ny vondrombavaka ho avy Jesosy eto Tamatavy tratry ny taona vaovao 2024 izahay. Ny teny fikasana azo moa dia ao amin'ny Zakaria 5:7. Izao no lazain'ny Tompo: efa tafaverina eto Ziona ka onona eto afovoan'ny Jerosalema, ary Jerosalema dia atao hoe tanànan'ny fahamarinana, ary ny tendrombohitr'Andriamanitra tompon'izao rehetra izao dia atao hoe tendrombohitra masina. Izany ny tenin'ny Tompo. Amen. Dia izay zany ny teny fikasana azo amin'ity taona 2024 ity. I Jerosalema dia atao hoe tanànan'ny fahamarinana, ary ny tendrombohitr'Andriamanitra dia atao hoe tendrombohitra masina. Alleluia.